Amin'ny alarobia ho avy izao no hiatrika ny Grande Braderie de Madagascar indray isika rehetra ao amin'ny Palais des Sports, manomboka amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 7 ora hariva. Androany nampivory ny mpandray anjara. Ny antony fivoriana moa dia fametrahana foana ilay fihenam-bidy 15%-ny farafahakeliny izay tsy maintsy ataon'izy ireo, fepetra voalohany ahafahany mandray anjara amin'ny Grande Braderie. Nametraka koa ny organisation rehetrarehetra mba hilamina tsara, indrindra ny fandriampahalemana, mba ao anatin'ny filaminan-tsaina no hitsenan'ny mpanjifa. Iarahana mahalala fa ambany dia ambany ny fahefa-mividin'ny mpanjifa amin'izao fotoana izao, ary izay indrindra ny ijoroan'ny Grande Braderie hanampy ny renim-pianakaviana amin'izay entana mety ilainy ao anatin'ny fampidirana ny mpianatra. Ny tranoheva moa dia 300 mahery, ary efa vonona daholo ny mpivarotra amin'izao fotoana izao hiatrika an'izay Grande Braderie izay miaraka amin'ny fihenam-bidy 15%. Ny ampiavaka anazy moa dia misy ny animation izay atao mba ahafahan'ny ray aman-dreny miantsena, dia ny ankizy mba afaka apetraka na amin'ny toerana manokana natokana ho an'izy ireo. Ao koa ny fanentanana ny mpandray anjara hanao an'ilay concours mba azo tombony izany izay tena manao an'ilay fihenam-bidy. Izay foana moa ny tanjona, ilay fihenam-bidy mihoatra ny 15%-ny ho ampiharin'izy ireo. 10% an'ilay 300 stand eo amin'ny 30 stand mahery eo izany, raha hoe tena ilay fourniture, fa raha momba ny mpianatra sy ny ankizy dia mihoatra lavitra noho izay, any amin'ny 150 stand ihany minimum, tena hoe natokana fotsiny ho an'ny.